Fombiazany eo amin'ny lafiny rehetra io no nambarany agence première ligne mikasika ilay hetsika salonzia izay nitotosaina ny telo amby roapolo hatramin'ny enina amby roapolo martsa lasa teo teny amin'ny parc des expo forelo eny Tanjombato. Nikatona omaly tokoa ty hetsika ity rehefa avy nahasarika mpitsidika maro dia maro. Amin'ny ankapobeny aloha zany a raha ny fandehany dia nahafako kanefa amin'ny maha professionnel sy mitadiny zavatra tsaratsara foana dia mampanantena indray zay amin'ny heritaona fa ho tsaratsara kokoa noho izao ary anome fahafaho lalindalina kokoa hatrany a ho an'ireo mpanjifa na ho an'ireo a mpampiranty a ny salon azia tena amma azia azy moa zany dia ny tena mahaliana ny olona dia ireo produit aziatika amin'izay lafin'izay dia tratra ihany koa ny tanjona satria ny tanjon'ny événement dia ny ampisongadinany ny toerana tokony ampisy azy a an'ireo a produit aziatika zay efa miparika be dehibe eto an-tsena eto Madagasikara. Nahaliana ny Malagasy ny fampiratiana sy ny tolotra avy amin'ireo firenena aziatika araka ny hevitry reto mpitsidika sendranay reto. Sakafo aloha ny tadiavatra misy hoanina ihany intéressant ihany ilay izy indraindray ahafantarana zavatra tsy fantatra ilay izy indraindray izay zao tena nahita zavatra vaovao be dia be mihitsy anisyizay fa tsy manenjika foara ohatran'izao foana ijerevana l'exposition surtout ny zavatra intéressant ihany a anatiny any indraindray. Tsy ny lafiny ara-barotra loatra fa dia nahasarika ireo mpitsidika ihany koa ireo fanentanana sy fampisehoana ara-kolotsaina izay nokarakaraindreo maso ivoa sy fikambanana mpamoiny hikolotsaina aziatika.